Zay ny amin'ny vovoin fa tsy neny kadra tomby an fa na ny varotra ao anatin'ny boribortany fa enina neny ambomanarina ny tinambaraza de manameloka anay an'ny kiotsy mankasitraka ilay fanisana vovao ataon'ny komina tananarivo renivohitra manamatsy ireto mpivarotra ireto fa sao mifono fandrika ity fanisana vovao ity ka anala azy ireo amin'ny toerana izay efa nozarinta ao anatin'ny fotoana maharitra ny tanjona ao anatin'izany ary antsika ny sary Manohitra ny fanaovana recensement izay tanterahan'ny komina Tananarivo renivohitra ny mpivarotra zato sy arivo eny amin'ireo tsena dimy ao anatin'ny boriboritany Ambohimanarina dia ny tsena Ambohimiadana atsimo, Ambohimiadana avaratra, ny tsena be Ambohimanarina ary Malagasy digy ary ny mpivarotra eny Ambatolampy sy Andranomena. Ho azy ireo, feno fandrika ny recensement totosain'ny CUA. Aminay tompoko ny fanambarana mpivarotra zany a dia ho futur commerçant na marchand zay nefa efa mpivarotra ara-dalàna eto amin'ny tsenana Antananarivo ka aminay a dia fandrika li satria lasa contrat de bail zany ny fanaova commune sy ny mpivarotra eto ambany ihany koa dia mametraka hoe izao zay mangataka ny toerany ivarotana dia manoso ny eto ambany a manaiky marina ny anaraka fitsipika sy ny fandaminana ankapobeany zay dia mahita fa le fitsipika sy ny fandaminana mbola tsy navoakan'zareo kanefa ny sonia sy ny taratasy efa alefa melo hoe alefa melo zany le fangatana zay le contrat zay miaro fitaka sy fandrika ao anatin'ly satria ny sonia zany mamaiky an'zareo ao anatin'ly izy fa tsy le votoatin'le fanarahana ka amin'ny contrat de bail azy tompoko a dia mazava be zany ohatra ny mpanofatrano sy ny tompontrano a rehefa tonga ny mpanofa ampiaka ny tompontrano ampiakatra ny ofatrano dia mazava be a na misy antso izay mety ho ataony hoe anamboatra trano zay a fa mialinareo dia tsy afaka mandamy mpivarotra zay ny mahatonga anay hoe misy fandrika ali satria reto mpivarotra reto a zay mpivarotra madinika dia tsy mahalala akory ny votoatin'ly izy fa dia misy ny antery a misy ny fitaka misy ny mahita ny namany fotsiny nanao hoe anao recensement dia nanao fa isataona tompoko ny fanaovana recensement dia recensement a tsy misy sonia fa recensement fotsiny mahakasika mpivarotra hoe mombamomba mpivarotra sy ny sary tapaka sy ny résidence zay zany hatramin'izay gaga nefa zay a lasa misy a sara ly izy andoavana 75,000 francs zaho zao fotoana varotako teto efa tamin'ny 1983 nefa mivarotra teto tsaiko zany na efa firy taona zany efa telopolo taona mahery zany nefa mbola lasa hoe mpivarotra vovo ihany zay eo anatin'la taratasy fandrika fa tsy mpivarotra tranainy tokony mbo avahany tsara le hoe le hoe tranainy la mpivarotra fa tsy hanaovana fandrika amin'la taratasy recensement misy fandrika tsy ekeny mpivarotra rehetra eto Antananarivo renivohitra Uno sorabaventy nentin'ireo mpivarotra ary nilaza izy ireo fa mbola fanairana ny hetsika ny totosain'androany ary mbola itony hetsika iarahana amin'ny mpivarotra ao anatin'ny tena rehetra ny tanànan'ny komina Antananarivo renivohitra.